Maro ny fanazavana eno etsy sy roa mahakasika ity atao hoe fampandrosoana maharitra ity. Ny voamarika nefa dia toa manjavozavo amin'ny ankamaroan'ny olona ny tena heviny sy ny tanjona tratrarina aminy. Nosy Madagasikara, voahodidin'ny ranomasina. Noho izany, tena miantoka feno ny hoaviny ny arenao aminy. Vahiny roa tena nandalina io loha hevitra io no anazava amintsika ny momba izany. Dia tsy iza fa Ramatoa Andrianiaina Ratsifandrihamanana, Tale nasional ny WWF sy Ramatoa Romy Andrianarsoa, mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana. Ndeha aro fantarintsika avy hatrany ny fampandrosoana tena mety ho an'i Madagasikara. Tokony fampandrosoana manaja ny fahafahan'ny harena voajanahary iroborobo. Ataoko hoe raha azavaina ny fampandrosoana maharitra dia ny tsotra indrindra izay fampiasako matetika moa izany dia fampitahana amin'ny fitantanana ny vola ao an-tokantrano ihany. Tsy dia tena zavatra hoe sarotra be ilay izy, fa raha ohatra hoe ao an-tokantrano mampidi-bola 2 alina isam-bolana, tsy tokony aloha zany hoe andany vola mihoatra an'izay 2 alina isam-bolana izay, satria tsy haharitra zany ny fomba fiainana rehetrarehetra. Fa ankoatran'izay koa tokony eritreritra hoe raha io 2 alina io misy tena iainako isan'andro, ny ofatrano, sakafo, iny zany le azo ampiasaina. Dia misy koa mba tahiry mitsinjovana vody andromesika ozy isika malagasy, zany hoe le hoavy ny taranaka faramandimby. Tsika zany raha iresaka hoe fampandrosoana maharitra dia tokony fampandrosoana miankina amin'izay fomba hitantanana ny harena voajanahary izay ankinan'ny fampandrosoana rehetra eto Madagasikara amin'ny fomba izay tsinjon'izay taranaka faramandimby ihany, zany hoe tokony hisy tahiry ao ary tokony hisy fampiasana ataoko hoe ampahendrena. Ny secteur izay tena mampandroso antsika izay mampiakatra ny harika-rena dia miankina avokoa amin'ny harena voajanahary, na ny fizahantany zany na ny jony zany na ny famboleny zany tsy afaka hiala amin'ireo tsika, tsy maintsy hisakafo tsika rehefa hely tsika teto Madagasikara nitadin'izany hoe autosuffisance alimentaire, hoe ampy antsika ny sakafo voakarintsika. Ahoana ny ampy ny sakafo voakarintsika raha tsisy ny rano, raha me mahantra ny tany satria manao doro-tanety sy tahafoana tsika, ahoana no ahafahantsika koa mihinana ohatra hoe ny vokatra avy any amin'ny ranomasina raha ohatra ka tsy voajantsika ohatra hoe ny fepetra mikasika an'izany hoe fomba fanjonoana manaja ny fiainany cycle biolojika ny trondro ao an-dranomasina. Dia izay zany ny fampandrosoana ilatsika, dia fampandrosoana miankina sy manaja an'ireo harena voajanahary. Raha izay ny mahakasika ny fampandrosoana maharitra, dia manao ahoana kosa ny fampiarana azy eo amin'ny fiainan'ny Malagasy? Ny zavatra azo atao ary tokony atao zany dia tokony tsirairay mirotsaka amina ohatra hoe ny any amin'ny endrim-bavoatra zao hoe ny mpamboly, ny tantsaha, tokony ampianarina ary tokony hianatra fomba fambolena izay tsy voatery hoe mandoro, satria iny fampiasana afo iny zany mety manome vokatra aingakaingana eo ny eo, fa afaka 2 taona 3 taona dia tena tsisy ritra tanteraka ny tsiro-tany, tsy mamokatra intsony le tany. Dia eo zany, zay zao dia efa hoe tsy maharitra, ka ny fampiarana azy zany izay tokony hoe misy toko hoe fiofanana, fanentanana ary fanampiana mba hahafahan'ny ny tantsaha na ny mpamboly na ny mpanjony koa mampiatra fomba ambolena, fomba fanjonoana izay tsy manimba zany. Ohatra koa ny anankiray zany izay anaty aty amin'ny VVF moa anisany zavatra velesinay matetika dia ny fampiasana ny ohatra hoe ny fatana mitsitsy ao an-tokantrano. Mila fantatsika hoe isika zany efa mihoatra amin'ny 20% malagasy
mampiasa na charbon io a na kitay rehefa nentanandehibe moa de charbon fa ny ala zay avian'io charbon io a efa mekely efa memiena de memiena arengana be ny fiainany ary nefa nisa atsika mitongo hatrany zany hoe tsy aharitra koa zany io angova ampiasaintsika andrahoana sakafo isan'andro io fa tokony maka fepetritsika mifepetra tsotra indrindra azo mitokantrano atao zany amin'izao fotoana izao de mampiasa an'ireny fatana mitsitsy reny misy zavatra hafa be dia be fepetra tokony hoe ho raisin'ny fanjakana tokony hoe ohatrany hoe manampy ny fambolekazo ohatran'izany misy zavatra betsaka fa raha mieritreritra hoe ny malagasy tsirairay dia zany zao anisan'ny zavatra ataoko hoe tsotra azo atao. Tsy tonga lafatra nefa treto ny fampiarana izany fampandrosoana maharitra izany. Inona ary no sakana mahatonga izany? Ataoko hoe ny sakana lehibe indrindra aloha zany dia le fahantrana. Araka ny teneniko teo hoe mbola betsaka loatra tsika malagasy zany no sahirana ara-pahavelomana matetika mila tombotsoa aingakaingana iny no mibaiko antsika dia tsy tena mahita lavitra ohatran'le ohatra le tantsavana ho tavy ny teneniko teo hoe iny tavy iny mety eo iny dia ohatran'ny mahatonga an'le tany hamokatra kokoa fa afaka 2 taona 3 taona dia tena tsy mamokatra intsony le tany ka le fahantrana zany lasa mitarika antsika hijery zavatra tombotsoa aingakaingana fa tsy hijery lavitra loatra zay aloha zany ny hitako hoe sakana anankiray voalohany ngeza be. Sakana hafa koa zany dia na dia eo zany ny ataoko hoe ny programme asa amin'ny fanjakana amin'ny fikajiana ny tontolo iainana mbola betsaka ny zavatra tsara mafisina sy arenina ao anatin'ny fanatanterahana anazy indrindra ohatra hoe ny matetika zany zany hoe tontolo iainana zany tsy dia eritreretin'ny olona hoe zavatra ny olona tsotra na ny ataoko hoe na ny mpitondra hoe tsy dia mieritreritra hoe zava-dehibe ho an'ny fampandrosoana fa dia ohatrany hoe aingitraingitra ho an'ny olona tia ny gidro kanefa tsy izay ny fahafantarana an'izay zany anisan'ny dingana lehibe ahafahantsika mandroso amin'le fampandrosoana maharitra fahafantarana hoe io tontolo iainana io ireo arena voajanahary ireo no tena fototry le fampandrosoana zany fa tsy hoe ahitraitra ohatran'le teneniko teo zay zany anisan'ny sakana ngezabe anankiray ary satria noho izay toe-javatra zay dia lasa tsy apetraka amin'le toerana sy le lanja tokony ho azy zany le tontolo iainana dia hitantsika zany na amin'ny ataoko hoe ny politika fampandrosoana zay nisy hatramin'izay eto amintsika hita hibetsaka ihany hoe matetika misy ireny tetikasa fampandrosoana na hoe ny fitrandrahana arena kibony tany fametrahana ataoko hoe fifanarahana ohatra teo zao nisy nalaza be fifanarahana ny Madagasikara niaraka tamin'ny compagnie sinoa zay hitondra sambo 300 anjono any amin'ny toerana zay fanjonoany ny mpanjono malagasy zavatra ohatr'izany hoe tsy ao anatin'le tetikasa zany tsy voahevitra hoe aiza le tontolo iainana aiza le ahafahantsika mampaharitra an'le arena voajanahary dia lasa tsy maharitra le zavatra ataontsika zany. Eto ampamaranana ary dia tsara ny manamarika fa natao izao fandalinana sy famakafakana izao mba tsy ho tompotrano mihono ny malagasy rehetra eo amin'ny fampandrosoana nyity firenetsika ity. Tompona andraikitra ny tsirairay ary tena iankinany ny ho avy ny fandraisan'ny rehetra anjara. Ny malagasy tsirairay dia manana andraikitra ao anatin'izany hoe fanatanterahana fampandrosoana maharitra zany na iza na aiza koa dia tsika ihany no eto ary averiko indray hoe isika dia nosy
zany hoe tsy tena hoe afaka hoe andeha hifindramonina etsareo mety afaka ihany fa sarosarotra kokoa fa andaotsika hieritreritra ny ho avintsika zany sy andray an-tanana n'izany mampizaha fampandrosoana maharitra zany